Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 16 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 17 jolay 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-po-bahomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, mety hisy tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny-drano avy atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hisy tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoana mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjom-bobaomby. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.